Ny olona normal rehefa voaray hiasa. Allô? Miarahaba tompoko, monsieur Roger ve azafady? Eny tompoko. Ay, voaray ianao tamin'ilay asa napetrakao tato aminay a. Dia miasa ianao manomboka rahampitso a, amin'ny 7 a hatramin'ny 5 hariva. Manomboka rahampitso latsinainy? Oui, manomboka rahampitso latsinainy. Amin'ny 7 ka hatramin'ny 5. Eny tompoko. Dia latsinainy a hatramin'ny sabotsy no miasa a. Sabotsy, latsinainy hatramin'ny sabotsy. Eny tompoko, mankasitraka indrindra tompoko. Eny ary. Za rehefa voaray hiasa. Allô? Allô, miarahaba tompoko, monsieur Sam ve io? Eny tompoko, izy indrindra tompoko. Faly izay milaza aminao a fa voaray a miasa ato amin'ny orinasa ianao. Dia manomboka rahampitso alatsinainy a no miasa. Mandray ny asa avy hatrany ianao rahampitso. Rahampitso latsinainy ve? Eny, rahampitso alatsinainy, miditra amin'ny 8 a hatramin'ny 5 ora hariva. Amin'ny 8 ka hatramin'ny 5? Oui, amin'ny 8 hatramin'ny 5 ora hariva dia miasa latsinainy hatramin'ny sabotsy. Ah, tampoka be zany ko. Sady amin'izay hatramin'ny sabotsy, tampoka be ka. Za mila maka bahana tsara ko.